Misy ny ratra izay napetraky ny tantara ny fandimby. Nefa ny andro ny fahadiovana dia andro fifamelana. Fanoratana pejy vaovao ihany koa ho amin'ny tantara. Izay ny mahataombaovao Malagasy. Ho avelintsika any afara izay fantatra fa mety nampisaraka tsy mialonjafy ity taombaovao ity ho an'ny vahoaka Malagasy, ho an'ny Madagasikara. Ary eto dia ampifandraintsika, ijery todika kely ary banjina no avy.